fanany voninahitra fandarana afahanao mandre torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy anao ampy zay ny aretina ampy zay ny trosana matotra anao ampy zay ny fanilikiliana ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafianao hery sy voninahitra fanany voninahitra iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore Andrianirina fifandraisana 033 40 324 74 fanany voninahitra. Miaraba tompoko Pasteur Isidore Andrianirina ivavaka isika raha io misaotra betsaka amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny fafana hitondra ny teninao indray androany amin'izay rehetra afaka mandray amin'ity anio ity sy amin'ny fotoana rehetra indray mesany amin'ny anaran'i Jesosy amen. Mbola ao anatin'ny fampianarana ny atao hoe eschatologie hatrany isika ny atao hoe eschatologie dia amin'ny teny grika izy io ny eskata dia midika hoe zavatra farany logosia dia midika hoe fianarana zany hoe ny eschatologie dia avy amin'ny teny hoe eskata sy logos ny fitambarany manome fianarana momba ny zavatra farany. Izao andro iainantsika zao dia antsoina hoe andro farany marina fa samihafa ny fara andro sy ny andro farany tsy mitovy zany ka amin'izao andro farany iainantsika zao na ny sciences dia mahafantatra fa indray andro tsy azo iainana itsony ambonin'ity tany ity ary izany no mahatonga nyreo mitady toerana hafa iainana ankoatran'ity tany ity. Mahafantatrao moa maro amin'ny olombelona any ampitan-dranomasina any amin'izao fotoana zao no iomana hipetraka any amin'ny planète Mars ary efa nisy olona vitsivitsy ny alolalana nankany hijery tsara hoe manahoana tsara ny planète Mars tena azo iainana ohatrany ety ambonin'ny tany ve sa manahoana azo hipetrahana ve azo ambolena zavatra ve any azo ananganana trano ve any satria miara-miaiky nan science fa tsy ny olona mino ny baiboly any fa nan sciences dia mahafantatra mihitsy hoe ho avy ny fotoana tsy azo iainana itsony eto dia mitady toerana hafa izy honenana dia zay no tonga an'ireo manomana toerana ivantanana any amin'ny planète Mars. Zao nefa le izy raha lasa anabavy malala ity tany ity dia nisy nanamboatra ary nisy namorona amin'ny fotoana eto tsy azo iainana itsony tsy misy toerana hafa mafeno ny fepetra ilainy ny zanak'olombelona ahafahany miaina any ambadika any ary zany no mahatonga an' Jesosy aka ny olombelona izay nanompo azy marina ho any an-danitra ho avy Jesosy tena ho avy ny tompo Jesosy any amin'ny testamenta taloha dia naminanina mpaminany vitsivitsy fa ho avy ety ambonin'ny tany ho teraka eto ambonin'ny tany. Isaia dia naminany amin'ny Isaia 9:5 sy nahita maso ny zavatra misy izy fa napetraka Andriamanitra tao amin'ny fanahiny no tsoniriny ny fanan'Andriamanitra ny fanainy azo ny tsindrimandry ny fanan'Andriamanitra izy nampahitana zavatra ho avy izy dia hozy izy hoe fa zaza no teraka ho atsika hozy izy zazalahy no omena atsika fanapahana dia ho antsorony ny anarany atao hoe mahagaga Andriamanitra mahery rainy mandrak'izay andrian'ny fiadanana dia mbola nampahafatary ny fanamaso ta ihany koa izy hoe virgine no hiteraka n'io zazalahy io ny anarany atao hoe Emmanuela ny atao hoe Emmanuela dia monina amintsika
zavatra mbola tsisy nahafantatra dia nampahafantarina azy mialoha. Ary Mika morastita ihany koa Mika 5:1 dia nampahafantarina fa ao Betlehema no ivoahany io zaza io. Dia niandry ny Israely ny atongavany zany zavatra zany. Ary teteorina aza nisy vehivavy anankiray izay nifadianina isanandro matetika atao amin'ny tempoly, niandry ny atongavany zany zavatra zany, satria ny fanamaso tany teny taminy hoe enao dia tsy ahita fahafatesana mihitsy raha tsy efa hitanao maso ny fahatongavany zany Kristy teraka eto ambony amin'ny tany zany nandrasana. Dia hitany any ny hafarany. Inona ny zavanisy? Nisy virgine tokoa teraka ary tao Betlehema naterahana tanteraka le izy. Ino no fahatongavan'i Jesosy voalohany teto ambonin'ny tany tahaka ny zanak'ondry ny fahatongavany. Ary nanaiky fato teo amin'ny azy fijaliana izy hamonjy ny olombelona rehetra manerana an'izao tontolo izao, ka izay mino ny nahafatesany. Ho famelan-keloka dia voavonjy manana anarana voasoratra any an-danitra ary miomana ho any amin'ny fiainana mandrakizay, satria nahatongavan'i Jesosy tsy hoe anome fanripalemana ety ambonin'ny tany miteraka korontana zany fahatongavany indraindray eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray, satria lasa enjeny fiarahamonina izy, enjeny mandidina izy, enjeny piraita-po aminy izy, ka tsy tondra fanriapalemana mihitsy ny nahatongavany. Na izy tonga tetỳ aza ny enjeny Romanina, ny enjeny Jiosy, fa nanomana fiainana mandrakizay ho an'ny olona ny atongavany, satria tsy maintsy ho fatitsika indray andro ary ala eto ary aorina ny fahafatesana mbola mitohy ny fiainana. Zany no mafatiantoka an'ireo olona mamono tena rehefa mafy loatra ny zavatra iainany. Fa aorina ny fahafatesana misy fiainana vaovao vao manomboka indray. Niakatra ho any an-danitra Jesosy ary nampanantena hoe ho avy indray aho izy ka andray anareo ho any amiko ary any amin'izay itoerako no itoeranareo koa. Ao amin'ny Jaona 4:10 manomboka eo amin'ny 2 izy no mampafantatra an'izany. Aza malahelo ny fonareo izy minoa an'Andriamanitra, minoa ikoa fa ao an-tranony raiko misy fitoerana maro, raha tsy zany dia fa laza taminareo aho fa andeha ary ho avy indray ka andray anareo ho any amiko. Zany hoe Jesosy izy niakatra velona ho any an-danitra iny, satria Jesosy tamin'izy maty teo amin'ny azy fijaliana, nitsangana tamin'ny andro fahatelo, ny miaramila Romanina zay niambana azy teo dia nokaramaina, tena saina iteny tamin'ny olona hoe ny mpianatra ny ranga maty iny no naka ny fatiny teto. Nikaramaina zany reo mba hanaparitaka an'izany vaovao tsy marina izany, mba tsy ahatonga ny olona anana finoana ny Jesosy itsony, satria raha fantatry ny olona hoe nitsangana tamin'ny maty tokoa izy ka velona mandehandeha ihany dia lasa anaradian'i Jesosy ny olona. Dia nikaramaina mihitsy ny miaramila mba handainga, nazy vola mora eo dia nandainga. Niakatra ho any an-danitra izy taoriana ny 70 andro nijaliany hitapoko hitapireneny zany. Ny apôstôly 2:10 dia niaraka nahitany zany fa niakatra velona ho any an-danitra izy, ary izy dia laza fa mbola ho avy indray. Ary io ny événement ndrasantsika amin'izao fotoana izao, ny fevian'i Jesosy haka ny fiangonany. Tamin'ny voalohany izy tonga teto ambonin'ny tany tonga tahaka ny zanak'ondry, fa feviany fanoroany tsy ho tonga eto ambonin'ny tany fa eny amin'ny rahany. Dia ny fiangonana zany hoe tsy trano be le resahako, fa reo olona nanaradian'i Jesosy, nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra, niaritra tamin'ny fiarahana amin'i Jesosy Kristy. Tsy ireo mpangata-pitahina fotsiny, tsy ireo mpitady fahagagana fotsiny, fa ireo niaritra ny mafy ihany koa tamin'ny fiarahana tamin'i Jesosy ka miorina hatramin'ny farany mandra-piavin'ny tompo. Ireo no akarina eny amin'ny rahoany dia miona amin'i Jesosy eny amin'ny rahoany eny, dia miakatra any an-danitra any mandritra ny 7 taona aloha. Misy fety be any, mariage amin'i Jesosy Kristy, io ny atao hoe fampakaram-badiny zanak'ondry. Misy fizarana valisoa any, misy fizarana valipiti any, dia manomboka eo ny atao hoe fahoriana lehibe eto ambonin'ny tany mandritra ny 7 taona. Io ny atao hoe andro ny bibidi, andro ny antikristy, andro ny mpaminany sandoka, fahoriana lehibe io. Izy fotoana misy ororon'ny tany any amin'ny apokalipsy 9 tena anrava tanàna marobe, ny ampafolon'ny tanàna any Jerusalema dia rava amin'ny ororo-tany eo.
ary ny baiboly koa dia milaza fa amin'ny androny fahoriana lehibe io a ny ampaefatry ny olona ety amboniny tany dia ho fatiny mosary sy ny aretiny ary miady tian'io zany ny ampaefatry ny olona ety amboniny tany eto amin'izao tontolo zao ho fatiny reny arme nucléaire zay efa voaomany ny firenena maro samihafa amin'izao fotoana izao ireny zareo nge reny arme nucléaire marobe reny zareo ny tank zareo ny missile zareo ny bombe atomique zareo reo karazana fitaovam-piadiana tsy ary fahita hatram'izay reo no iasa amin'io fotoana aorinan'ny fiavian'ny tompo ary misy olona ny ampaefatry ny olombelona eto amboniny tany dia ho fatiny io ady io sy ho mosary io ary ny arety mandringana io dia manahoana ary ny fipetraky ny fiavian'ny tompo satria amin'ny fiaviany Jesosy fanoroany io dia ho avy tahaka ny mpampakatra izy ny fiaviany voalohany tahaka ny zanak'ondry zay natonga azy nanaiky ho fady teo amin'ny azy fijaliany satria ny ondry mora manaiky kely na voalohany azy izy dia sarotiny fiaviany fanoroany tahaka ny mpampakatra apakatra ny fiangonana ho vadiny ho any an-danitra ohatra zao ny fandehany ao amin'ny Luka toko 7:10 dia ny andininy fa 4:20 ka hatramin'ny fa 30 amin'ny anaran'i Jesosy ary tahaka ny tamin'ny androny Noa dia izy toy izany koa amin'ny androny zanak'olona nihinana izy nisotro izy nampakabady izy navoaka ampakariny izy mandrapiavy ny andro zay nidiran'ny Noa tao amin'ny samby fiara dia tonga ny safotrano ka nanringa anazy rehetra ary tahaka ny tamin'ny androny Lota koa nihinana izy nisotro izy nividy izy nivarotra izy namboly izy nanao trano izy fa tamin'ny andro zay nivoan'ny Lota avy tao Sodoma dia nisy avy sisy olo farany latsaka avy tany an-danitra ka nandringa anazy rehetra dia ho tahaka zany koa amin'ny andro isehoan'ny zanak'olona amin'ny fotoana isehoan'i Jesosy io le ho avy eny amin'raha alanitra io tsy ny olombelona rehetra no ahita azy amin'ny fotoana io aloha hafa le apokalipsy toko voalohany indininy favalo hoe ny maso rehetra no ahita azy tsy mbola ino io fa tsy misehoseho ny fiaviany fanjakany lanitra ho Jesosy amin'ny fotoana eviany dia isy olona marobe tsy hita eto amboniny tany dia reo olona tena nanompo azy marina reo no miakatra tsy hita ho azy fa tonga dia eny amin'ny raha alanitra tsisy zavatra hoe nanamarika manokana hoe nisy tselatra aloha na nisy ororo-tany tsisy an'izay fa ny baiboly dia milaza hoe isy roa lahy ray ifandriny ny anankiray raisina ny anankiray avela ary isy roa vavy miara mitoto vary ny anankiray raisina ny anankiray avela zany hoe misy olona miaraka ohatr'izao ray lasa any an-danitra tsy hita tampoka dia ny ray tavela eto amboniny tany ho anao zay manana fianakaviana manompo an'Andriamanitra ka miorina tsara izy tsy ho hita reo amin'izany fotoana zany zay tsy nivavaka tavela eto ka io événement io mitohy foana ny fiainany olona andavanandro mandra-pahatonga ny io mihinana ny olona misotro ny olona mivarotra ny olona mividy zavatra ny olona mampakabady ny olona ampakarina ny olona mianatra ny olona mitady vola ny olona miasa ny olona zany hoe mitohy amin'ny fiainana andavanandro ny olona fa misy kosa olona miomana ny amin'ny toe-javatra io hoe raha ho avy zany fotoana zany dia tafakatra tahaka ny tamin'ny androny Noa rehefa tena feno fahotana be tety amboniny tany toy izany Andriamanitra hoe tsy tantiky tsono fa ho aringako ny olombelona rehetra fa i Noa kosa ny tenenany hoe manamboary ianao sambo vita amin'ny hazo gofera dity asfaltany anaovanao ny ametametanao an'le hazo zany ny colle ampiasainao hazo qualiténa hazo ohatr'izao no ampiasainao ohatr'izao ny refiny ohatr'izao ny aviny nampanamboarina an'izany izy dia rehefa vita io izy dia midira ao nareo valy mianako fa ndefa rano ety amboniny tany dia ho ringanao zay rehetra tsy mety mitodika amiko tsy mety manao ny fahamarinana tsy mety miverina amiko raikitra am'izay le fanaovana sambo iomezany olona Noa za mitoretony hoe misy miome pastera tyko dia ahoana koa zany hoe misy olona anjavina zany ratsy ninjavy rangahy izy ty tena manadala olona mihitsy le rangahy ty marina mafy ahoana koa zany hoe fito taona any an-danitra zany ahoana koa misy olona manao ohatry zany efa nisy tamin'ny andro Noa satria ny andro maina de maina kanefa Noa manamboatra sambo tsy manamboatra sambo eny amorony ranomasina fa raha tsy eny amin'ny petite plage na any amin'ny grand pavois izy manamboatra an'le sambo tsy eo amorony ranomasina fa any afy voatanana izy ny manamboatra sambo be
ary tsy mba misy ihany koa hoe ity misy camion be farafaratsiny na semi remorque hitondra an'le sambo tsisy an'izany de ozy ny olona tena lasa le rangaty atao iny ty sambo ty misy olona zany a am'izao fotoana zao de mihevitra mihitsy hoe lasa daly reto mpivavaky reto tena vomafy reto mpivavaky reto zany ny fiheveran'ny olona satria ny filazany tsara dia fahadalana ho an'ny olona zay ho very fa herin'Andriamanitra ho amin'ny olona zay ho vonjeny azoko antoka ihany koa fa misy olona miainao am'izao fotoana zao tonga saina ary hanolotra ny fiainana ho an' Jesosy satria mino izy fa ho izy zany fiheviny Jesosy izany mino izy fa ho izy zany fampakarana ho any an-danitra izany ary ny herin'Andriamanitra hiasa any anatin'ireny olona ireny. Ny olona mahita Noa manadala ny Noa, ny olona mbola variana mivarotra mividy zavatra miasa mianatra manao trano fa Noa manomana n'ilay sambo izy mianakavy tak zany ny zava-misy am'izao maro be ny mpivavaka am'izao fotoana zao manomana ny fiainam-panahany miala amin'ny fahotana mizotra ho amin'ny fahamasinana tsy mamaly ratsy an'izay ratsy ataony olona aminy mivavaka ho an'izay manentsika azy ny fadianina mikarakara ny ara-panahany kanefa mitoy amin'ny fiainany sy amin'ny fivelomany any izy sady mianatra izy sady miasa izy tady vola izy manao ny asa fanao ny andavanandro izy sady miomana misy olona tsy mirarahany zay fiomanan'izay fa de variana amin'ny fianarany variana zato isan-jato ao amin'ny asa fivelomany ao amin'ny fanambadiny ao amin'ny fanabeazan'ny ankizy amin'ny asa mandraharaha maro samihafa ety ambonin'ny tany tsy manana anjara amin'ny fidirana sy ny fiakarana ho any an-danitra ianao raha tsy niomana ary azadino fa zay tsy tafakatra amin'io fotoana io de hiaina amin'ny atao hoe fahoriana lehibe ety ambonin'ny tany ety tena fahoriana io mbola ho azavaina amin'ny fotoana manaraka hoe manao ahoana ny fipetraka zany fahoriana izany ororon'ny tany isaky ny mihetsika tsunami isaky ny mihetsika satria ny baiboly de milaza hoe hoisy ozy ny fahaverezan-kevitry ny firenena amin'ny firondrony ranomasina sy ny fanonjana ary ho reraka no ozy ny fononjanak'olombelona amin'ny fiandrasany izay zavatra hitrangy ety ambonin'ny tany ahoana moa ny dikan'izany le firondrony ranomasina sy ny fanonjana no atao hoe tsunami any Japon no ahitantsika an'izany am'izao any Inde no ahitantsika an'izany am'izao any Philippines no ahitantsika an'izany am'izao any Chine no ahitantsika an'izany am'izao fa Madagasikara tsy de mbola nahitantsika fa manerana ny firenena rehetra de ho ahitantsika an'izany any aorina kely any amin'io fotoana io de isaky ny mihetsika lasa ny horohorontany tonga ny tsunami mipaoka ny volcan mandeha daholo reo karazana loza izao ary tsy nidevolony mamorona an'ireo loza reo fa karazana fitsarana Andriamanitra ho ety ambonin'ny tany mandritra ny 7 taona ahoana no azakany olona an'izany zavatra zany be de be ny olona teo faty maniry fahafatesany fa tsy mety maty ka noho izany raha lasana bavy a mitaonatsika tsy hoe manana olana ihany ianao vao tonga hivavaka fa na tsisy olana azy ianao am'izao tongava ny olotra ny fiainanao ho an' Jesosy tongava ny olotra ny fiainanao ho an'Andriamanitra midira ao anatin'ilay sambo fiaran'ny Noa tongava nompo an'Andriamanitra aza miandro olana vao avy fa vonjeo ny tenanao fa zavatra tsy maintsy hitrangy zany ary raha ohatra ka tsy mbola ho avy eny am'raha hoalanitra ny tompoka maty alohan'ny fihevina ianao tsy ho tonga any an-danitra mihitsy ianao satria tsy niomana ny hoany ary rehefa tsy tonga any an-danitra de mazava ho azy a fa tsy misy toerana ankoatra lanitra raha tsy ny elo tsy any ambondro be tsy any amin'ny afo fandiovany midira anatin'ny afo angera madio ianao e fa tsy manadio ny afo fa any am'ilay toerana tsona hoe elo ao anatina fary mirehatra afo sy solofara any no anipazana azy amin'ny andro farany orina ny andro fitsarana noho izany miverena amin' Jesosy aza miandro olana rehefa tafiditra atao anaty sambo fiara ny Noa ny olona de nanomboka ny sokafan'Andriamanitra ny vava rano de tia tany latsaka ny ranonorana avy any an-danitra niaingy am'izay lay sambo ny omezany olona lay lozana azy ny olona tonga famonjenany Noa teny amin'ny tendrombohitra antsoina hoe Araratany ny hafarany nizanay nilomano fa mety 1 kilometatra ihany ny vitany satria ny orana 7 andro sy 7 alina vao nijanona ary rehefa nijanona tsy mbola ritra ny rano ahoana no fahana ilomano 4 volana ary le rano memiakatra tahaka zany
na zazakely na olon-dehibe na virjina nanitra na tanora na rehefa tsy tafiditra atao anaty sampiara ringana atao dikan'izany ianao mety hoe tsy de maditra ianao kanefa ianao tsy manana n'Andriamanitra tsy tena manompo an'Andriamanitra ianao mety tsy mangalatra ianao kanefa tsy tena manompo an'Andriamanitra amin'ny fotoana hevin'ny tombo tsy tafakatra noho izany raha lasanabavy miantso anao andro any hitodika amin'Andriamanitra iverina amin'i Jesosy fa tianao Jesosy azavariana amina fitadiavam-bola isanandro fa lanjalanjao ny fotoana hoe fotoana ohatr' izao andianako any am-piangonana hanompo an'Andriamanitra fotoana ohatr' izao ndray ivarotako ivelomako iasako fotoana ohatr' izao ndray hamakiko baiboly fotoana ohatr' izao mba hamakiko gazety fotoana ohatr' izao mba andoalehako ao an-trano fa raha vola foana maraina mandra-parivony andro zao ny tadidio mandra-piala ny fofonainao tsy ho tapitra ny fitadiavam-bola ety ambonin'ny tany ka raha tsy ambarinao dia n'izao ny programanao hoe hanompo an'Andriamanitra sady hitady vola ihany tsy ho tafiditra any an-danitra hitanao Jesosy ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko 4:7. fa miomana raha lasanabavy misy trompetra ao an-danitra ao miandry baiko avy amin'ny ray fotsiny tsofony eo fotoana tsofony io midina Jesosy sy ny anjely miakatra ny fiangonana izay mbola nieritreritra hiala amin'ny fahotany tavela eo ary tsy ho tantonao ny fahoriana lehibe. Za maniry raha lasanabavy zasanao ifankahita any an-danitra mandrakizay enonareo raha nohony amin'ny vola no anompotsika an'Andriamanitra izay tia vola tsy mety voko vola ny zavatra eto ambonin'ny tany tsy ho tapitra mihitsy raha nohony amin'ny vola ianao mahazo 1 million tia azo otrininy ianao 2 millions mahazo 2 millions no tia azo otrininy 3 millions mbola tianinina koa ianao 5 millions 10 millions 50 millions mahazo 50 millions no mbola tianininy tia azo 100 millions mahazo 100 millions no mbola tianininy 200 millions mahazo 200 millions 500 millions mahazo otrinina am'izay 1 milliard mahazo 1 milliard ianao mbola tianinina zany tompoko tsy mety vokony io ianao dikan'izany aza lefa ao ny fonao ray manontolo fa manapa-hevitra ianao manompo an'Andriamanitra tsara aza manompo vola fa manompo an'Andriamanitra ary ny vola dia ataovy manompo an'Andriamanitra hoe ny vola ataovy manompo an'Andriamanitra averiko fara ny vola ataovy manompo an'Andriamanitra natao manompo vola na dia fotoana tokony hanompoana an'Andriamanitra zao andehana hivavaka mbola iny foana ianao avita eo zara vola fa ary indray misy ana iny eo ianao dia misy miantso anatitra le volanao iny azao iny ray fa mivoaka misy asa hony amin'ny sabotsy sosio sabotsy mihitsy tsy afaka atao alahady na alatsinainy amin'ny sabotsy mibasy ino koa ianao zay fitahany vola am'izay ianao manofo manisa vola amin'ny alina misy raha namana anankiray zay hoa mpamarotra briky tany Antananarivo amin'ny vola foana ny sainy sy ny fony sanandro vao miresaka izy mivady vola dia nisy soufflé am'izay zany nataony teo amin'ny vozany teo izy matory amin'ny alina fatahorana mpangalatra mataotra so hidirany olona ny trano amin'le vola satria nalafo briky ka nanonofy am'izay izy tamin'iny alina iny tsofony soufflé iny amin'ny alina ranesta ozy vadiny ranesta iny ty ataonao ty ozy fa naniny fangaha naniny nateo ny tsofinao mihitsy nanonofy iny iny nisy nangalatra tato amintsika tato vola io misarabady nohony amin'ny vola manambady nohony amin'ny vola izy iny eny tsy tiako loatra fa soranazy aloha tsy azoazoko fa izy misy vola izy manambady vola amin'ny fotoana tsisy vola iny tsy maintsy misaraky nareo dia tena hitiavako ny vadiko mbola tsisy vola dia nanaika anay izy tsisy vola ary fantany mihitsy fa za olona tsisy vola
nanaiky anahy tsara izy tsisy resaka vola mihitsy mpitorotena mirehatry zay no nahitany anahy tsisy resaka vola sady tsy zanak'olona manam-bola tsisy zavatra ambadimbadika hoe izy aloha tsisy vola fa misy sponsor tsisy ninnininy enareo vehivavy manaraka lehilahy nony amina vola io nanaraka chauffeurna camion any ony fa misy vola ony adego ambilobe andapa tsofona ny trompetra de milapany anao tsy tafiditra anao raha lasana bavy mitandremany amineo ny fandresena de olona mahay mampiasa vola ho an'Andriamanitra ataovy manompo an'Andriamanitra ny volanao raha lasana bavy malala hoy hoe ataovy manompo an'Andriamanitra mitadiava vola de manompo an'Andriamanitra ny volanao fa misy olona mety za rehefa misy vola bebebe any za tena anao amin'ny asan'ny tompo raha enao manana kely tsy mavita koa enao rehefa manana be fa zay zao matoa mavita tamin'izy mbola farany tsy nisy de nanao zay teo tananay zay tam'izay tsisy ny vola mihitsy de ny akanjonay nomenay olona patalonay nomenay olona kiraronay nomenay olona zay ananay table basy tao an-trano nomeko daholo telefonina omeko daholo rehefa manomboka misy kely de zay misy kely ndray ifampizarana raha mba misy atonotono de atonotono mena rehefa mba misy bebebe manomebe ndray dikan'izany raha enao na vita nanomboka tamin'ny tsy nisy tsy miovy enao raha misy fa misy ane de mandainga fotsiny hoe tompo raha tahinao zao ady anao an'izao hoe kanefa zay kely anananao za tsy foinao dikan'izany amin'io ny tena fonao raha lasana bavy mety ve zany afatra aminao zany androany mazava sa tsy mazava ka noho izany misy anjely mitana tropetra ao an-danitra ao miandro baiko avy amin'Andriamanitra fotsiny fijorona vavolombelona ny anarako zany Madame Julia za voninahitry'Andriamanitra rery any zany izy rô vavolombelona eto za zany nandritra ny roy taona sy tapany zay mivady ny fanambady sy mety nahazo zanaka zay mandeha dokotera mandeha fa dokotera telo niteteziko zay sy mety mahazo zanaka za nandritra ny fotoana io nisy fotoana amizay zaho nahita fandaharan'ny lehilahin'Andriamanitra de hitako de nisy vehivavy nijoro vavolombelo teo momba sy nanananaky de rehefa tonga mpanompon'Andriamanitra de nahazo zanaka hitako amizay igny zany de lasa tonga sena zany de lasa nanatiny ny lehilahin'Andriamanitra koa rehefa tonga tata fanandro voninahitra amizay zany zaho de nivavaka de nandeha tamin'ny maison de la culture zao rehefa tonga tany sy nandre tenako vahiny fa rehefa tonga tany de miakoka olo de miakoka midera olo de midera mandeha tenin'Andriamanitra de resiko amin'amenna de za zany resaky mamozy rehefa nirava zany de nahasapa hoe maivamaivana anatiko any zany tena miasa zany le teny maivamaivana ohatrany hoe adiniko zany le problèmako iny alahelo koa zany adiniko fiarahamonina amin'io fa manivativa zany anao agnino avao nareo sy miteraky maro zany resaky ny fiarahamonina zany de za zany de fa nakiniko amin'Andriamanitra foana zany fiainako rehefa nandre tenin'ny lehilahin'Andriamanitra tao amizay moa de lasa nahera zany de sikivy tsona de mamozy fotoam-bavaka foana sy tapaky chaque fotoam-bavaka io de mamozy fotoam-bavaka zany de maraka sakany andavany foana zany zay tenin'ny lehilahin'Andriamanitra zany de nisy fotoana amizay aho nanatina ny mpanompon'Andriamanitra zany neny Josea de izy nanome teny anaka tao amin'ny Exodus tao 23 25 26 hoe fa manompoany Jehovah'Andriamanitrareo de tany ianao sy ny ranonao izy ary esoroka aminao ny aretina tsy misy afa-jazana momba ny tanao fa tanterako ny isan'ny andronao igny foana isaky mivavaka zany de igny foana teneniko igny foana zany teny ary tena ataoko ampinoana mihitsy zany le izy de fa tafary taty amizay tamin'le 27 Jolay nisy zavatra ohatrany manery anahy andeha hivavaka nefa iaho zany sy mpamozy fotoana lasineny tamin'ny fotoana io nisy zavatra manery anahy hamozy fotoana de niteny tamin'ny ramoseka iaho androany sy asa koa fa andeha hamozy fotoana lasineny io agnamineny hoe izy de nandeha mbola tamin'ny 1 efa nandeha rehefa tonga tao amizay nandeha tenin'Andriamanitra ndesineny de ohatrany misy zavatra te hitomany zany anatiko ao te hivoaka anatiko ao de tomany foana rehefa tapitra fotoam-bavaka miditra délivrance de nanatina anahy vehivavyn'Andriamanitra de nanao délivrance anahy izy
dia nanao délivrance na dia izy zany ohatrany misy fatako hoe misy zavatra mivoaka any anatiko an'izany, misy zavatra mivoaka fa sy saroako tsony zany. Dia namositra rehefa tapitra amin'izay délivrance iny zany dia namositra teny taminah ny vehivavin'Andriamanitra hoe ambadika izao fotoana izao dia mitohy zaza anao. Tambadika ny fotoana iny marina dia nitohy zaza iaho zany. Dia iaho amin'izao zany efa enim-bolana voninahitra n'Andriamanitra rery any. Iaho efa nandeha nagnohitra agnaby, efa maro, efa natapa agnotry efatra izay, efa nagnotry anahy agnaby. Mandeha ary koa mahay tonga agny sisy raha, ary koa mahay sisy raha. Farany angoa iaho izay natonga anahy tamin'ny fiangonan'ny fanandro voninahitra ato. Raha tonga tato sy niala maina fa Jesosy zany nanomena izay zavatra nilaiko. Ary iaho koa zany hoe raha nahazo zavatra ilaiko sy hoe hiala fa hitohy hanompo an'Andriamanitra zany satria ato nahitako solution. Ato manompo anazy mandra-pahatapitry ny fofonaiko satria sy eto tany ihany fiainana, mbola fiainana indray ame fahafatesanany. Izaho zany hitohy hanompo an'Andriamanitra tranatrano. Zaho dia manentana anao amin'ny fiangonana fanandro voninahitra fa misy Andriamanitra miasa ato. Izaho ty fa tao anatin'ny fahakoviana, tao anatin'ny lasa fa Andriamanitra nanarina anahy satria Andriamanitra manala ny henatry ny fahafambarata. Raha misy eo amin'ny fiainanao zaravavy sy avy amin'Andriamanitra ka noho izany manatona an'Andriamanitra anao fa Andriamanitra rery ihany afaka manome vahaolana anao. Io zavatra manahirana anao, io mitondra henatrinao amin'ny fiarahamonina io, Andriamanitra rery manala an'io. Atony mpanompon'Andriamanitra manatona anazy fa misy olo ny rahan'Andriamanitra ambony tany sy Andriamanitra hitasika vatagna eo fa magnirak'olo izy magnafaky. Ka noho izany mitongava fa afaka manampy anao izy sy miavina manentana anao raha mahita anao amin'izao fandarana izao. Mitongava miderahan'Andriamanitra ty am-piangonana anao. Aza magnano hoe hitan'Andriamanitra avao aty. Mitongava am-piangonana, mitongava matoa fiangonana sy n'Andriamanitra, matoa ny senen'Andriamanitra hoe mpaminany ity pastera, igny zany ny ran'Andriamanitra solony. Mitongava fa tianao Jesosy. Manasa anao ary izahay etsy amin'ny trano be ny kolotsaina na maison de la culture ny sabotsy izao amin'ny fito maraina efa manomboka ny fivorena. Raha amin'ny sivy ianao ohatra zay vao tena hoe afaka tsy mbola tara fa misy fitirana vaovao vao manomboka indray ao. Fa raha tratranao ny amin'ny fito na amin'ny fito sasany dia tongava fa misy vavaka mandoalika maharitra ao mihoatra ny atsasakadiny fiomanam-panahy fanompoana n'Andriamanitra. Hitondranao ny olana ihany koa eo anatrehan'Andriamanitra, angatahanao amin'Andriamanitra ho fanasitranana ny aretinao, ho vahaolanao anao, andraisanao fahagagana avy amin'Andriamanitra an'izay tranga tsy maintsy mila fahagagana. Manomboka amin'ny fito ora maraina dia efa misy fivoriam-bavaka ao. Raha ohatra ka any amin'ny sivy ihany ianao vao tonga tsy mbola tara ianao fa mbola afaka mandroso tsara ianao. Ny alady ihany koa atany Matsazo 20 metatra miala eo amin'ny bazary eo amin'ny lalan'ny Busling ao anziny dia misy ny fiangonana fanandro voninahitra manomboka amin'ny fito sasany ray io alady. Ankoatr'izay moa rehefa alarobia amin'ny 22 ka hatramin'ny 2 ao atany Masaja ihany eo indray ny fotoana mba handraisaka olona raha misy olona mangetaheta mba ho raisina mamonjy fivoriam-bavaka aloha mirava ny fotoana zay vao mandray anao tsy maintsy mivavaka aloha zay vao misy ny fandraisan'olona. Andriamanitra aloha zay vao mpanompon'Andriamanitra. Hitantsika Andriamanitra amin'ny anara Jesosy. Fanany voninahitra fandarana afahanao mandray torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy anao. Ampy zay ny aretina, ampy zay ny trosana matotra anao, ampy zay ny fanilikiliana, ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafianao ery sy voninahitra. Fanany voninahitra iarahanao amin'ny lelan'Andriamanitra Pasteur Isidore Andria Nirina. Fifandraisana 033 40 324 74. Fanany voninahitra.